Fotoana ny asa izao fa tsy fotoana ny adila politika intsony hoy ny filoham-pirenena Ery Rajaonarimampianina anisan'ny antony nanesorana ny talian'ny kabinetrany Henri Rabarinjaka raha ny fanazavana filoham-pirenena androany. Ho tanterahana anatin'ny telo taona ny dingana voalohany amin'ny fanitarana serahana mpiara-manidina ivato izay notokanana androany sy ny fanomboan'ny asa manodidina 57 miliara ariary ny tetibidin'ny asa fanamboarana raha nambaran'ireo orinasa vahiny miandraikitra ny tetikasa. Dia mbola faly hatrany miarabantsika any tokantrano manaraka sy tapaka ny vaovao eto amin'ny TV Plus Madagasikara. Fa mitsidika ny tokantranontsika ny sampany fampalalam-baovao amin'ny tianina ity anatin'ny lohatenim-baovao izay hatrany. Ho vitanampitso sy ny fanontanany lisim-pifidianana any amin'ireo ivotoerana informatika regionaly manerana any Madagasikara raha nitatitry ny senita tsy andalo eny amin'ny fokontany intsony araka izany lisim-pifidianana fa dia amin'ny fotoanany fandatsam-bato no ahafantarana raha toa ka ao anatin'ny lisim-pifidianana ireo mpifidy na tsy. Ary farany dia nitondra izay voatsirambin'ny tanany ho an'ireo voafonja tetsy an-tanimora androany ny fanakaiky plus sy ny fianakavim-ben'ny TV Plus Madagasikara nambaran'ny filohan'ny fanakaiky plus fa noho ny fahitana ireo marary maro ao amin'ny fonjana tanimora no natonga azy ireo hitondra fanampiana ho an'ireo voafonja ireo. Lafy ny politika avy hatrany fotoana ny asa izao fa tsy ny fiemorana intsony hoy ny filoham-pirenena Ery Rajaonarimampianina nandritry ny fametrahana ny fototra amin'ny fanitarana ny seranam mpiara-manidina ivato androany. Misy manana fikasan-dratsy anakorotana lava sy andrava nefa mijoro hoy ny filoham-pirenena Ery Rajaonarimampianina ka tsy azo leferina intsony izany. Fanehoana ny fahavononan'ny fanjakana androso amahan'ny olana no antony efa nanalana any Henri Rabarinjaka taleha kabinetra amin'ny fiadidinina ny repoblika sady filohan'ny filakia fitantana ny Air Madagasikara teo aloha hoe hatrany ny filoha Ery Rajaonarimampianina. Ho an'ny fampandrosoana dia mila ampangina ny fitiavan-tena sy ny adiady politika hoy ny filoham-pirenena misaina Ralamindrainy amin'ny sarin'ny Ivarasata. Mitady fitoniana hetsero isika hoy ny filoham-pirenena ka mila manaiky ny tsirairay ny amin'ny fisiny tsy fitohin-kevitra. Tokony ampanginina ny fitiavan-tena sy ny adila politika mba hisiny ny fampandrosoana marina hoy izy. Misy ny zavatra ifantenaiky teo, misy ny zavatra manahirana, misy ny zavatra eo amin'ny lafiny ara-politika. Tsy maintsy vahantsika fa nanao antso ateo hoe ho amin'ny fampandrosoana, ho an'ny tombontsoan'ny vahoaka, ampangino ny fitiavan-tena, ampangino izay mety ho adiady maro samihafa ara-politika any a, fa ny tombontsoan'ny vahoaka, ny tombontsoan'ny firenena, izay ny tena zava-dehibe. Izay nge ny raisan'ny rehetrarehetra eto amin'ity firenena ity rehefa hanompo an'ity firenena ity. Tsisy izay tsy miezaka mitady ny fitoniana, izay ny voizo. Voizo le mitady ny fitoniana ny rehetra, mila fitoniana ny vahoaka, efa ny teny ny vahoaka, efa namaly ny vahoaka tena. Hoe izay tsy te hiverina amin'ny krizy intsony a, andao ajaintsika izay mandroso isika ho amin'ny asa fampandrosoana izay nytadiavavahoaka ary izay mahasoa ny firenena. Anao tsindrim-peo manoloana ny fanesorana ny talekan'ny mpinetitra ny fiadidinan'ny repoblika Henri Rabarinjaka ihany koa ny filoha androany maraina tsy misy toerana maharitra mandrakizay ary voakasika izany ny tenany amin'ny mahafilohan'ny repoblika azy hoy ny filoha Ery Rajaonarimampianina. Tout le monde peut changer de fonction, de mission. On n'est jamais appelé éternellement à un poste, même le président de la République. Donc, à mon avis, c'est toujours pouvoir aller de l'avant dans le développement économique. Donc, on change une personne, qu'il soit ministre, qu'il soit directeur de cabinet, qu'il soit qui que ce soit, si c'est pour le bien du pays, pour consolider un peu l'avenir, il n'y a pas de problème. Tsy nilaza mazava ny amin'ny mety mbola isiny ny fionana faharoa eo amin'ny solombavavahoaka sy ny tenany filoham-pirenena Ery Rajaonarimampianina. Efa fantatra ireny ny valin'ny motion de déchéance sy ny motion de censure ka ny fampandrosoana amin'izay izao no imasoana ho izy. Fionana teo amin'ny lohasan'ny vondronahary madan dia mety ho inona ihany koa ny be votoatin'izay raha toa ka nisy izay tsy nitoy an'ilay mety ho pacte. Nisy a le fionana ny zavatra nyjerena dia le hoe ahoana ny ametrahana tontolon'ny fitoniana eto amin'n'ity firenenity indrindra eo amin'ny lafiny ara-politika. Voapetraka moa zany a tamin'ireny didina avoaka ny fitsarana avy momba lalam-panjerenana ireny hoe tokony izy a le hoe pacte de responsabilité a dia nidiniana atao zany hoe inona moa ny endrika izany zavatra zany, ahoana ny mety ametrahana an'izany zavatra zany a
dia zany zany no anisan'ny fototany teo a samin'ny eritreritra samisitona lesona tamin'ireny vokatry ny zavatra anakoroza inseteo ireny hoe ny sorona ny filoa nisy ny didy mahakasika an'izany hoe manoa ny asan'ny filoa nisy any koa ny l'émotion de censure teo a fantatsika le valila izy a miasa amin'izay tsika zay ny tena zavatra akizabe fa ho tanterahana atao anatin'ny telotaona ny dingana voalohany amin'ny fanitarana ny serana mpiaramanidina iraisanmpirenena ivato izay natomboka androany ireo orinasa vahinny andraikitra ny fanamboarana no amatsy vola manontolo ny asa fanamboarana ny serana mpiaramanidina enivato mitetina 50 sy 100 miliara ariary zany hotantanyireo orinasa vahiny mpamatsy vola mandritry ny 28 taona avy eo ny serana mpiaramanidina ivato ka tafiditra ao anatin'izany hatramin'ny fitantanana ny fidiran'ny mpandeha eo amin'ny serana mpiaramanidina sy ny manodidina izany akasaina andraisana ny fionamben'ny komeza sy ny fionamben'ny firenena miteny frantsay amin'ny taona ho avy ny asa fanitarana ny serana mpiaramanidina eny ivato izay misy analamindrainy ivresata mpiaramiasa eo amin'ny sehatra tsy miankina sy ny fanjakana na ilay ppp no anatanterahana ity tetikasa ity orinasa vahiny miisa efatra no voatazona anatanteraka ny asa fanamboarana fanitarana ny serana mpiaramanidina ivato ary frantsay avokoa izy ireo izy ireo ihany koa no amatsy vola manontolo ny asa fanamboarana aharitra telo taona ny asa fanamboarana dingany voalohany raha ny fanazavana vinavinainy andraisana ny fionamben'ny komeza sy ny fionamben'ny francophonie ny taona ho avy eo ny asa fanitarana le passager une fois ses achats effectués accédera directement dans la salle d'embarquement calme et lumineuse de non vue sur les pistes et les parkings avions il pourra alors se rendre dans l'un des deux salons de compagnie dans un bar ou un restaurant ou simplement s'asseoir pour attendre l'embarquement de son vol. Mandritry ny 28 taona ny fitantananireo orinasa vahiny ny seranam-piaramanidina tafiditra ao anatin'izany ny asa fanitarana ny seranam-piaramanidina ny fikojagojana ny fotodrafitrasa vaovao ary ny fitantanana ny fidiran'ny mpandeha eo amin'ny seranana sy ny fanodinana azy manontolo iaray asa amin'ny fanjakana ireo orinasa vahiny amin'ny fanapa-kevitra raisina ao anatin'ireo dingana telo anatanterahana ny asa fanitarana sy ny fitantanana ny seranam-piaramanidina Ah bon, on gérera l'aéroport, on gérera la concession et puis on sera en étroite relation avec l'État malgache, l'État de Madagascar, de la République de Madagascar pour définir la manière dont s'organiseront les projets. Les projets ne sont pas notre seule décision, hein, la validation du gouvernement sera nécessaire. Donc c'est un travail de partenariat, ce n'est pas un travail d'investisseur étranger tout seul pour s'occuper de l'aéroport de Madagascar. Un partenariat public-privé, ce n'est jamais donner les clés à quelqu'un, débrouillez-vous, et on se revoit dans 30 ans. Un partenariat public-privé, c'est on va travailler ensemble pendant 30 ans, on va construire ensemble pendant 30 ans, on va gérer ensemble pendant 30 ans, vous aurez la responsabilité, mais je serai là pour vous contrôler, pour valider ce que vous faites et travailler avec vous. C'est le principe. Taratra ho an'ny Madagasikara ny asa fanitarana ny seranam-piaramanidiny vato ny filoham-pirenena mila mijery ny tombontsoan'ny firenena isika hoy izy ao anatin'izao tetikasa izao ho fitaratra izany fitaratry ny fampandrosoana ara ekonomika sy ara-pizahan-tany ka tonga ity seranam-piaramanidina ity hamandy ny fivoarana teknika iraisam-pirenena izay apetraky ny ata na ny association internationale du transport aérien ny seranam-piaramanidina dia vavahady vavady iray isokafany firenena amin'ireo firenena hafa eran-tany tsy azo lavina izany a fa tena singa iray lehibe atserovan'ireo mpitsidika azy ho fampandrosoana maharitra dia rariny tokoa raha asiana fiheverana ny fampandrosoana sy ny fanatsarana ity ara-pirenena ity izany indrindra no tokony asarotiny antsika vahoaka mba tsy ho simba an'ireo ti tena ka tsy mihevitra afa-tsy ny animba sy anapotika ny tompontsoam-bahoaka no tanterahana io maraina io ny famitrahana ny fototra voalohany amin'ny asa fanitarana ny seranam-piaramanidina ivato vao mahakasika ny ar madagasikara kosa indray nasahatry ny conseil arbitral ny fandaniana ny raraha momba ny kompani mpitaterana ar madagasikara raha ny fanapa-kevitra navoaka ny fitsarana io ariva io
Ny laza ho tsy manana ny fahefana hitsarany rara Air Madagascara ny conseil arbitral ny fitsarana momba ny lalam-pandrenana ny HCC no afaka andray fanapa-kevitra mahakasika ny rara hoy ny didim-pitsarana. Manana 5 andro ireo mpisolovava izay ny syndikany ny mpiasan'ny kompany Air Madagascar hitondrana ny rara eny anivon'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana afaka iray volana aorian' izay fa hivoaka ny fanapa-kevitry ny HCC mbola mitohy hatrany kosa ny fitokonana raha ny fanamafisan'ireo mpiasa sy belarandrema zav Joel Ranjatarvelo. Tsy mahefa hitsara momba ny raharaha ny kompany mpitaterana Air Madagascar ny conseil arbitral raha ny didim-pitsarana nivoaka ao androany ariva. Mila mitondra ny raharaha eo amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ireo mpangataka noho ny fitsakin'izy ireo ny fanazavana momba ilay andininy 5/700 ao amin'ny lalanany asana ny code de travail izay lazan'izy ireo fa tsy mifanaraka amin'ny lalam-panorenana. Déclaré izy sur sia statue an'ilay raharaha nentina teo amin'ny conseil arbitral, izany hoe atsahatra aloha izany ny fandinihana an'ilay raharaha mandrapa vita ny saisine izay atao eny amin'ny haute cour constitutionnelle fotoana 5 andro moa izany no nomeny antsika, nomeny anay ka anaovana izay. Nilaza kosa ireo mpisolovava sy mpiasan'ny kompany mpitaterana Air Madagascar ny didim-pitsarana fa mahafa-po azy ireo ny didiny voaka na izany aza tokony efa hitondra vahaolona momba ny raharaha Air Madagascar ny fitondram-panjakana da dia efa tafajoro ihany koa aza ny filakivipetanana vaovao hoy izy ireo. Zavatra hoe rariny sy itsiny sy averintsika fa momba ny fitaovam-pirenena fitaovantsika ty Madagasikara ke dia hoe tsy rariny tsony raha ohatra avela hitaritarika elabe ny fitokorana satria azo atao zany amin'izao fotoana izao a ny conseil d'administration vaovao, ny direction générale vaovao, inona no anakana ny fanjakana anome ny avaholana amin'izao fotoana izao ka izay indrindra no andrasana satria raha ohatra hoe andrasana hoe ray volana sy tapa indray izy a samy fantatsika ra tsaintsika ny hoe rano sa tsy rano izay ka noho izany a matokytsika fa samy hoendry samy ho titandrazana ndretrarehetra dia hoe anaiky sy anazy zany izay zavatra io dia ny hoe fanafanganana ny solution ny zavatra io. Mbola mitohy hatrana nefa ny fitokonana raha nambanan'ireo mpiasa, mila jerena nefa ny famahana ny olana indrindra fa ho an'ireo mpanjifa ho hatrany delegen'ny mpiasa. Ny afa-po na tsy afa-po ny zavatra misy ange hoa tiana ho faranana faran'izay aingany izao zava situation zao na tiatsika na tsy tiatsika na amin'ny andaniny aliny ankilany indrindra fa ho an'ireo mpanjifa zany dia misy fiatraikany be zao na izany na tsy izany nefany a tsy azo irotorotoana ihany koa ilay izy satria mazava ny voalaza teo hoe misy juridiction samihafa zany ary manana ny compétence anareo raha toa ka nanapaka zany ny conseil d'arbitrage androany tsy azo ivalozana ange ny conseil d'arbitrage ka tsy maintsy respecte tsika izay juridiction sy ny compétence ilay juridiction zay. Manana 5 andro ireo mpisolovava sy syndikany ny mpiasan'ny kompany Air Madagascar hitondrana ny raharaha eo amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana afaka iray volana aorian'izay vao hivoaka ny fanapaha-kevitry ny HCC. Raha samizafy Cyrille filoha nasionaly ny Exopol sy ny fikambanana voarabe ary CST teo aloha no vahinyny fandarana manokaka ny sampana fambalavaovao ny TV Plus Madagascar ny zoma alina izao aoriany ny fandarana kopikopy. Arak'izany ao anatin'ny fandarana manokana indray dia andriamatoa samizafy Cyrille no ovahiny eto amin'ny TV Plus Madagascar fantarana moa izay hoaranao eto amin'ny TV Plus Madagascar rapitso zoma alina aoriany ny fandarana kopikopy kopikole andriamatoa samizafy Cyrille zay efa filohan'ny Exopol filohan'ny farabe ary CST teo aloha mazava moa izany fa dia resaka politika randray no resahana ao anatin'izay fandarana manokana izay. Fa hotoizantsika ny vaovao politika manatanteraka fitsidihana ny faritra atsimonosy amin'izao fotoana izao ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana tsy azo inon'ny maso intsony ranonambarana tampon'ny fianarantsoa ny aratsiny lalana miazo aniny fianarantsoa iny nambarana ihany koa fa tsy maintsy isokatra ny orinasa makro fanadadiana ary eo amin'ny sarin'ny TV Sofia. Ny tamanerana ny nosy no tanjony ranambarany filoham-pirenena teo aloha Marc Ravalomanana atao fianarantsoa. Isan'ny lalana izorany ho an'ity herinandro ity ny miazo any iosy nambarany nefa fa isan'ny nataitra azy ny aratsy ny lalana miazo any fianarantsoa. Na variana sy napaleroa dia ny lalana mihitsy reto fianarantsoa fa mieritreritra mbola ovy ny tanàna fianarantsoa zao fa la lalana varia ambomaso makatindry indrindrindrindra tena tsy azo aleha tsony tena ratsy tsy mbola nahita lalana ohatrany eo angambanay tombonyny tany. Nambarany ihany koa fa tsy maintsy ivo na oelana hoaingana ny makro
nambarany nefa fa tsy maintsy milamina aloha ny toetra politika eto amin'ny firenena mba hahafahana miroso amin'izany. Mety asetsiretina ve prezidany izy ka fa ny makro fa betsaka ny very asa tamin'ny fanompotehin'olona tsy maintsy misokatra minona raha tsy maintsy misokatra tsy maintsy atao fia izy ka fa nefa miandro fotoana za atao rehetra mbola veryka any faly atao veto fianarana tsy marina tena faly a efa izena toko avako ty koa be da be nge le resaka etsero e manjavatra fantatro fotsiny hoe misy ady la politika ao ao amin'ny inotizy ao amin'ny assemblea sy ny any amin'ny président sany tsy mifakazo zareo de samy manana fomba fijeriny zeny tsisy ny stabilité rehefa tsisy stabilité de zao mahazo mivoaka tsy misy fahatokisan'ny mpamatsy vola de tsy mamatsy vola ny bailleur de fonds de tsy vita ny lalana fa ho vita rahampitso ny fanontanana lisy fividianana any amin'ireo fitoerana informatika regional manerana nosy raha nitatry ny sonita rehefa avy atrany any amin'ny distrika avy eo ireo lisy mpifidianana ireo mandra-pahatonga ny fotoam-pifidianana tsy andany fihoany amin'ny fokontany intsony araka izany ny lisy mpifidianana fa dia amin'ny fotoana fandatsam-bato no afantarana raha toka ao anatin'ny lisy mpifidianana ireo mpividy na tsy fa vao anangonia mamitiana andrembololeo amin'ny sarin'ny omega ranavitsona ny ray jolay teo no efa nanomboka ny fanontanany lisy mpifidianana maneran'ireo fitoerana informatika regionaly ho any Analamanga eny amin'ny foibe toerany sonito nanaovana ny fanontanina raha tokany amin'ireny vohiparitany izany ho andro faritra raiky amin'ny 20 avy ho vita rampitso ny sonito ny fanontanany lisy mpifidianana ho andro distrika 30 eto Analamanga misa 5,500 tapitrisa ireo mpividy ho an'ny faritra Analamanga izay mandrafitra indray efatra ireo mpividy manerana nosy alefa avy atrany any amin'ny distrika ireo lipy fipidianana ireo raha ny fanazavanina ny filohan'ireo komisiona isaky ny distrika no anamarana ny famarana lisy mpividianana amin'ny fanasivana ny tombo-kase sy ny soniany tsy andalo intsony eny anivo ny fokontanina ny lisy mpividianana hoy ny fanazavana ny lisitra tonto amin'izao dia lisitra anatanterahana ny fividianana amin'ny fividianana kominaly ho avy izao izany hoe rehefa vita ny fanontanana avy aty amin'ny région dia hidina any amin'ny ratsa mangaiky ny senita eny amin'ny distrika tsirairay io lista io zay ametrahan'zareo ny sonia eo amin'ny lisa sy ny karta mpifidy tsirairay rehefa miala eo amin'ny PCD eo amin'ny distrika io lista io dia tsy mandalo any amin'ny fokontany intsony satria lista natao hifidianana izy io dia tonga dia makany amin'ny bureau de vote tsirairay dia any zany ny olona no mijery ny fisoratany ao anatin'ny lisa mpifidy mandritra ny andro ny fifidianana mbola afaka maka fanamarinana tsy mao anatiny lisy mpividianana kosa ireo mpifidy rehetra nanara-maso ny anarany nandritra ny toe anelanelany ndraiky amin'ny 30 janoary sy ny 15 aprily 15 andro mialohan'ny fividianana maso taratasy avy any amin'ny fitsarana izy ireo arian'izay iny taratasy iny kosa no entiny eny anivo ny fitoerany informatika ny distrika ahafana mampiditra ny anarany ireo mpividy ao anatin'ny lisy mpividianana ireo mpividy vao nifindra fokontaniny kanefa mbola tafiditra ao anatin'ny lisy mpividianana tany amin'ny fokontany ipetrahany teo aloha kosa dia miveriny any amin'ireny fokontany ireny no manatanteraka ny fifidianana ny raika amin'ny 30 jolay ho avy izao fa tsy marina ny filazana fa tsy nisy ny fakakevitra tamin'ireo sindikany ny fananantany tamin'ny fandrafetana ny politika nasionaly ny fananantany hoy ny minisy mpanjakana misana fanajariana tany rivorakotofao nandritry ny sy volana no nisy ny fifampiresahana teo amin'ny fiarahamonim-pirenena sy ny teknisianina ary nisy olotenany avy amin'ny sampandraran'ny fananantany hoy rivorakotovao toy ny ady hevitra rehetra tsy voatery ho raisina avokoa ny hevitra aroso raha ny fanazavany minisy mpanjakana misana ny fanajariana ny tany atrandry tsy maintsy tapahana ihany koa ny karama hoy izy rehefa tsy miasa ny mpiasa misana lamodrainy sy ivrasata amin'ny maha-politika nasionaly azy ny filoham-pirenena no manapaka amin'ny fomba hitondrana ny politika ny fananantany hoe ny minisy mpanjakana rivorakotovao na izany aza nefa hoy izy nisy ny fankankevitra tamin'ireo teknisianina sy ny fiarahamonim-pirenena lettre si volana concertation société civile ny membre ny gouvernement ny conseiller un président indrindraindrindra natao amin'ny domaine atao aminay zay ve manao an'io dia tsy hoisy ao aminay fa fantaniko fotsiny rehefa inona le olona ny mpiasan'ny domaine de rehefa inona izy ny syndikaliste tsy marina zay de mafisy kosa tsy marina ny lazana mety tsy voaray le hevitra ohatra misy hevitra tsy voaray zany ve de lazana hoe tsy raisina tsy nyraraha iny ianao fa hoana filoa republika ary nandroso hevitra tao fa ndresena lahatra hoe ohatra mba misy tsy mampety an'izany ngamba le izy
ori zao nisy nandroso hevitra hoe andora angatsika masa amin'izay hivarotra tany amin'ny vazaha. Nisy niteny an'izany, tsy tononoko eto izy no niteny an'izany. Nidina ny hevitra, tsy lany le izy a, dia tsy lany satria politika iny hafa le programma sy ny lalàna mitohy aorianan'izay. Fa politika ohatrany hoe io napetraka ny filoham-pirenena dia anjarako mitondra an'izay hoe zao ny vision ny filoham-pirenena hoenty anaty politika, c'est une lettre de politique. Nanamafy any koa ny ministra Rivorakotovao fa tsy maintsy tapahana ny karama rehefa tsy miasa. Mbola tsy misy aloha zany zao fa ny procédure mandeha, négociation mandeha. Tsy ety zany hoe tsy miasa anao ray volana dia zaho koa mba te ohatr'izay. Tsy miasa ray volana fa dia mandray karama foana ka io zany a tsy maintsy mandray andraikitra fanjakana. Zany tsy koa rehetsy fanenjehna an'iza n'iza fa fampatsihivana zay ny lataonay fampatsihivana. Tia ny droitnao, tia ny zonao fa tia ny responsabilité anao koa ary anatin'ny code de travail zany fa tsy hoe mifironona androany akory na any amin'ny privé anao any amin'ny fanjakana misy zavatra tsy azonao hoarina amin'ny mampampiasanao misy contrat zany nataonao dia izay ny ampiarina fa tsy hoe misy zavatra hafa vaovao hoe satria manao an'izao le olona dia ataonao an'izao na tsy izay mihitsy akory. Ny filoham-pirenena sy ny prime ministre no manana ny teny farany amin'ny fananganana ministera vaovao hoy ny minisim-panjakana misahana ny fananjariana ny tany. Mba eritreriny moa iny aloha izy zany ny tsy fantatry ny fomba hitakeny azy fa fahafantarako azy aloha ny manao an'izany ministera zany dia ny filohan'ny repoblika sy ny premier ministre fa tsy ny tenako ary tsy afaka iteny an'izany raha rapitso manapa-kevitra ny président hoe asiana ministra hafa mihitsy ny domaine izay zany tsisy olan'izany. Safidy manokana an'ireo syndicat ny ampaharitra ny fitakiana hoy ny ministra Rivorakotovao efa ho ray volana mahery izao no nikatona ny sampandraran'ny fananantany eny Anosy. Amin'ny vaovao ny fiarahamonina kosa indray dia lehilahy morisiana iray no tratra nangaratra finday avolenta anapandeha saika iondrana any morisy io arivo io teny amin'ny serana mpiaramanidina ivato fariana ny karakara ny andeo tantaratasy rehetra amin'ny fivoana any iverany ilay mpandeha ary napetrany teo amin'ny fandraisana ny finday no nalain'ilay morisiana tamin'ny alalan'ny caméra de surveillance eny amin'ny serana mpiaramanidina ivato no nahitana ilay morisiana naka io finday io notretrany polisy misahana ny sisitandry avetra ilay lehilahy ary navoaka ny tany anaty posindy efa novonoiny moa io finday io tazonina ao amin'ny polisy misahana ny sisitandry eny Ivato ity morisiana ity. Dimy minitra an-gazety ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma amin'ny 7:30 maraina ao anaty bon journaux si Etoni Radio Plus 100.2 FM. Arakizany sy diminitra an-gazety no anaran'ny fandarana izay efa narantsika tato anatin'ireo herinandray ao amin'ny fandarana bonjourno isamaraina ity fandarana diminitra gazety sy izay narantsika ireo matoa an-tatatsoratry ny gazety miseho isan'andro eto andrenivohitra mandeha mivantana amin'ny radio plus 100.2 FM moa ity fandarana ity ny alatsinainy hatramin'ny zoma ny sabotsy kosa indray satria fantatsika fa ny sabotsy tsy misy ny fandarana bonjourno dia arahantsika ihany ary na izany ao anatin'ny radio 100.2 FM iny fandarana iny amin'ny ora mahazatra dia amin'ny 7:30 maraina isika any anaty fiara araka izany tsy voatery mijery fahitalavitra fa dia afaka maharaka ny vaovao rehetra amin'ny alalan'ny fenoana ny radio plus 100.2 FM isaka ny amin'ny 7:30 maraina. Eo amin'ny vaovaon'ny fampianarana kosa indray efa nahazo ny taratasy fiantsonana ny mpiadina amin'ny fanadinana CPE ho an'ny sekoly sasany eto andrenivohitra. Efa manomboka ny fitsinjarana ireo taratasy fiantsonan'ny mpianatra ireo ary tsy maintsy ny ray aman-drenitry no maka izany eny amin'ny sekoly isoroana amin'ny mety ho fahaverezana ireo taratasy fiantsona tsy maintsy homena ihany koa ny taratasy fiantsonana ireo mpiadina na dia mbola tsy nalohany sara ampianarana aza izy ireo hoy ny fanazavana na izany aza misy ny fanarahana manokana amin'ny sekoly sy ny ray aman-drenitry amin'ny fanefana ny trosan'izy ireo na dia aoriany ny fanadinana CPE azy antrararasosy omekarany fotsona. Nanomboka omaly ny fakana ny taratasy fiantsoana ny mpiadina amin'ny fanadinana CPE ho an'Antananarivo renivohitra. Ny sekoly no misahana izany. Miditra avy hatrany amin'ny fitsinjarana ny taratasy fiantsoana ny sekoly raha vaovao iray izany. Tsy maintsy alain'ny ray aman-dreny anefa ny taratasy fiantsoana ny mpiadina isoroana amin'ny mety fahaverezany. Omenin'ny sekoly ihany koa ity taratasy ilaina hiatrehana ny fanadinana ity na dia tsy mahaloa sara mpianarana aza ilay mpianatra na izany aza nefa amin'ny fotoana farany no hanomezana izany. Tsy ngofotena tsy ngofon'olona f
faran zanaka ny tena no tsy amena convocation nony tsy fahampiana eo an-tokantrano dia tsy mety fa amena soma tsara jusqu'au dernier moment ohatrany hoe mamila filaiany kanefa na tsy maintsy takina hatramin'ny andro farany a le ecolage a de zarana aminy any ary le convocation au dernier moment satria tena miteraka tena mananjanaka. Natao hanomezana toromarika ny ray aman-dreny momba ny sakafo tokony ho an'ny ankizy, mialosy mandritra ny fanadinany sy ny fanomanana ratsaina tokony ataon'ny fianakavian'ny mpiadiny no antony tsy maintsy hanatona ny ray aman-dreny ireo mpitantana ny sekoly amin'ny fakanany convocation. Ka na ny sakafo hoaniny azy dia afa tondrina ety am-pianarana hoe zao ny sakafo mba tokony hoaniny tsy hany matetika mako le ray aman-dreny a rehefa akaiky fanadinana de totofana hanina le ankizy hanina tsy ny hohanina litra ny taona eo vao mena an'le fohaniny lasa mivadika marary kibo maninona le ankizy izy satria mihinany tsy fihinana ozy ny fitenenana dia manjary anina nefany a tokony ary tokony sakafo ara-pahasalamana ampy kalori ampy ny zavatra ilaina rehetrarehetra no amiana azy zany hoe tsy hoe amena hena be ndraiky izy na nefa tena vomaika tsy ilaina ny hena rehefa amin'ny fotoana ohatran'izao indray mandeha isan-kerinandro izy ny tokony hihinankiny fa ny zavatra hafa toy ny legioma ny trondro ny atody. Mbola mianatra ireo mpianatra hiatrika ny fanadinana CEPE hatramin'ny 20 jolay ho an'ny sekoly tsy miankina sasany. Eo amin'ny sehatry ny toekarena kosa indray dia hanomboka ny zoma folo jolay izao ny tompiotazana ny lavanila ho an'ny distrikan'ny Sambava sy Antala. Amin'ny kominy morafeny distrikan'ny Sambava ihany kosa treto no fantatra fa isy ny tsena ny lavanila ho amin'ny rampitso zoma io saika mbola variana amin'ny fanomana ny fividianana kominy lavakomantsy amin'izao fotoana izao ny kominy any toerana katana vita ny tetiandro ny tsena mandritry ny tompiotazana raha ny tatitra ireo mpamokatra any amin'ny faritra Sava hiena 20 isanjato ny vokatra lavanila ny toerana amin'ity taona ity noho ny fiakaran'ny hafanana nandritry ny fotoana namelarany lavanila mamitiana andrimbolona mpisaron'ny Ivarasata. Raha ny tetiandro efa nivoaka ny distrikan'ny Sambava sy Antala nanomboka ny taom-piotazana lavanila ny folo jolay izao. Ny 15 jolay kosa nanomboka ny taom-piotazana ny Voaimara sy Andapa. Ny 15 aogositra izany ho an'ny faritra an-tendrombohitra sasany eo amin'ny distrikan'ny Andapa. Ny 15 septambra kosa vao hirosa amin'ny taom-piotazana ny Andiana sy Sofia. Raha ny tombanyireo mpamboly hiena 20 isanjato ny vokatra lavanila amin'ity taona ity. Nafanabe mantsy ny andro tamin'ny fotoana famelananireo lavanilina ka maro tamin'ireo lavanila no tsy natatỳ izany ka nalazo ho tsara tahaka ny tamin'ny taondasa kosa nefa raha ny kalitao matratra 15 santimetatra ohatra ny alavan'ireo lavanilina tsisy fiatraikany amin'ny vokatra lavanilina retry ny fisian'ny alatra lavanilina maintso no ny fanoanan'ireo mpandraraha na mitomboina ny fanaramasa ataondreo mpitandro ny filamina amin'izao fotoanaizao. Efa nisy ihany koa ny fanofanareo andromaso pokon'olona amin'ny fiambenan'ireo lavanilina ny an-tsaha atreto anisan'ny olana ho an'ny faritra Isavany tsy mbola fivoahany teto andron'ny tsena ho an'ny isaky ny distrika mbola variana amin'ny fanomanana ny fividianana kominaly ireo kominina ka tsy nahavita nandrafitra tety andro ny tsena io ho amin'ny zoma izao mbola amin'ny kominy Morafeny distrika ny Sambava ihany no fantatra fa isy tsena ny lavanilina raha ny fanazavana voaray. Eo amin'ny lafiny sosialy kosa indray efa tsy antoana ireo voafonja intsony fonjana tanimora amin'izao fotoana izao voankasika fenoan'ny fonja io ny any amin'ny faritra natokana ho an'ny vehivavy indrindraindrindra. Vehivavy misa telopolo miaraka amin'ny zanany avy no miaraka ao anatina efitrano kely iray ao amin'ny fonjana tamora nambaran'ireo voafonja vehivavy fa mampitombo isa azy ireo ny fisiny tsy mbola miakatra fitsarana hatra amin'izao nambaran'isy olotenany fitandanam-paritry ny fonja eto amin'ny faritra Analamanga fa fepetra efa noraisin'izy ireo ny famindrana ireo voafonja sasany any Manjakandriana misy ny toeram-pamonjana ho an'ny vehivavy Mikael Andriambolaza ary Fidraka Tomanalina. Mahery ny 15 isanjato ireo voafonjy ao an-tanimora amin'izao fotoanaizao no tsy mbola niakatra fitsarana raha nambarany solotenany ny fitantanam-paritry ny fonja eto Analamanga. Mameno isay ireo voafonjy ao an-tanimora ny fisian'ireo mbola miandry ny fitsarana azy ireo. Anisan'ny miatra izany fahafenoan'ny fonjy ao an-tanimora izany ny vehivavy voafonja miaraka amin'ny zanany. Manahoana ny fomba fatoriana ny efitrano mety tsara? Tery tetery ny efitrano tsy mahasalama zaza koa manepotra be ao amin'ny trano nefa ny zanako tsy maintsy aty
tsy maintsy aty nefa satria mbola amonono izy misy efa matona nefa mbola tsy mitsara de lasa miangona be diabe zay ato de tokony mba hoe tsaraina ingana fatorianay aloha de teritery mahintsy fa zay zany tianay mba angatana amle sepolopirenena mba azo re misy satria mba potika be koa no avinay zay matsy tsy hoe nanao fa mba henjikenjiky ny olona de nalesanaka io raha mba fafifafy ama tsy voaterena anao ihany zay ka mba mangataka iny famindrapony zay teripolo zay no miray sambyrato de fatoriana aloha teritery ohatra zao e mandrina firy zao fanjina anaky ray roa efatra zao fanjina de dimy matory ena na enina nambaran'ny solotena ny fitantanam-paritry ny fonjy eto Analamanga fa efa misy ny fepetra raisin'izy ireo amin'ny alalan'ny famindrano ireo voafonja vehivavy eny Manjakandriana toerana ihany koa natokana ho azy ireo ny toeram-pamonjana rehetra efa tery daholo feno zay ny atao hoe surpeuple ny toeram-pamonjana rehetra tsy eto an-tany mora irery ihany fa eto an-tany mora moa eto no centre de ny fitaratra tena tery de tery fa misy mesure moa zany sahaza ny administration pénitentiaire izay mesure horaisinay matetika zany a manao ny transferment foana zany a ohatra hoe mankany Manjakandriana ny vehivavy ny surtout zany satria any no toeram-pamonjana ho an'ny vehivavy manokana rehefa tena hoe tsy hita zay vaaolana horaisina de tsy maintsy mamindra any amin'ny toeram-pamonjana any Manjakandriana ho an'ny toeram-pamonjana any ho an'ny vehivavy nambaran'ny solotena ny fitantanam-paritry ny fonjy eto Analamanga ihany koa fa nisan'ny manahirana azy ireo amin'ny fitondran'ireo voafonja ho tsaraina ny tsy fampin'ny fitaovana indraindray aza hoy izy mandeha tongotra mihitsy fa nitondra izay voatsirambiny tanany ho an'ireo vonja tetsy antany mora androanitry ny fanakaiky plus ny fianakaviambe ny tv plus madagasikara nambaran'ny filohan'ny fanakaiky plus moa fa noho ny fahitana ireo tsy salama maro ao anatin'ny fonjana tamora sy ny tsy fampin'ny sakafo ny fitafiana ary ny atsika amin'izao fotoana izao no antony tondrina zao tondrana izao fanampiana izao fanadidi mikerandrebolilazy amin'ny sarany ary fidarakotomanalina efa fanaon'ny fanakaiky plus sy ny fianakaviambeniny tv plus madagasikara no manolotra fanampiana sala amin'izao tamin'ity indray mitoraka ity dia ny voafonjy etsy an-tany mora no hitondran'izy ireo ny voatsirambin'ny tanany nisy ireo solotena ny tety isaky ny faritra ho an-tany mora ao ny faritra misy ny lehilahy ny faritra misy ny vehivavy ary ny faritra misy ireo zaza tsy ampitaona ho an'ny tao amin'ny vehivavy mahaory azy ireo ny lamba firakotra amin'izao vanim-potoana mangatsiaka izao le fanampianandrasanay zany de mba manapatra ny hoe bodifotsy vary ohatran'izay zany no mba ilainay ato de za moko sisy fianakaviana eto fa avy amin'ny fianaratsoa de sisy mpanatitra sakafo zany za zao fa voindray mandeha le sandrinay ny tonga teto de niverina tany fianaratsoa nambaran'ny filohan'ny fanakaiky plus fa noho ny fahitany ireo mararibetsaka ao amin'ny fonjana tany mora sy ny tsy fampin'ny sakafo sy ny fitafiana mianjady amin'ireo voafonjy ireo na tonga azy ireo hitondra fanampiana ho an'ireo voafonjy ireo androany ny fahatsapana zany hoe etiaponja zany a be dabe lay olona marary le nyona atao amin'ny karte zay tena nisy anay a de be dabe ny olona marary a sahiranao a ara-pivelomana ny amin'ny sakafo a ny amin'ny fitafiana de zay zany natonga anay aloha voalohany indrindra nanao an'izay tao hoe fatolo tanana de tia mifonja zay zany eto de maneho fisaorana avy an-trandra zay a ny andriamatoa PDG antale jeneraly a Nicolas Rabemananjara sy ny fanakaiky plus rehetrarehetra de ireo zay nanome tanana anay fanakaiky rehetrarehetra zany de hisaoranay be dabe de misaotra koa zany a ny administrateur rehetrarehetra tia amin'ny fonja zany zay a zay nanome alalana fanay koa nanao an'izao fanomezana izao nambarany solotena ny fitantanam-paritry ny fonja eto Analamanga kosa fa ilaina ny fanampiana sala amin'izao anampiana ireo voafonja ireo eo amin'ny ara-pitaovana eo amin'ny ara-tsakafo ary ny eo amin'ny lafi ny ara-pahasalamana ihany koa sarotra be nytsonongamba hoe hitanisy hoe zao ny zavatra tsy ampy satria efa be dibe ny zavatra tsy ampy taovana fidiovana ohatra nyireny nateriny tv plus ireny e ireny zany no zavatra tsy ampy be dibe atao amin'ny ino moa satria atao amin'ny toeram-pamonjana satria arantsika malala moa ataoko hoe enimpolo isanjato n'ireo voafonja olona avy any amin'ny toerana sahirana ireo fianakaviana sahirana zany ka manano sarotra be koa zany rehefa tonga ty amin'ny toeram-pamonjana ry zareo a manano sarotra be zay zavatra zay na de eo ary ny
aiza ke fatao ny fanjakana. Nanambara ny filohan'ny fanakaiky plus fa itony asa soa ataon'izy ireo takizao. Fototosaina amin'ny kolizio matsonjombe ny alahady herimbe folo jolay izao ny hetsika kantony ira malagasy manomboka amin'ny folo ora maraina mpanakanto maro no iaraka nafana ny hetsika ka isan'izany ny tarika maleo tifatifa sy tempogeky ampiavaka ny hetsika ny fivoahan'ny rakira iombonan'ireo mpanakanto rehetra mandray anjaratra ao anatin'izay hetsika izay sariny ivrasata ny ira malagasy antsehatra zany a ao amin'ny kolizeo amin'ny alahady 12 jolay ho avy izao manomboka amin'ny folo ora maraina azafady ho avy ao daholy ireo karazana mpanakanto manana samy manana ny gadonany a samy manana ny zavatra hoentiny anjara biriko hoentiny zany a dia efa vonona be daholy izahay ao ny tarika maleo ny tarika lola tarika tselatra Nzakatina, Tashkazai, Kugar, Jazam MC, Tempogeik, Tifatif, Martyra Freedom, Izakumu, Sanjkasi, de Monsieur Saïd Pitleo. Ao anatin'ny adiny iray ny anjaranay amin'ny fotoana io nandritry ny herinandro izay dia nieritreritra foana hoe inona le hira faran'izay tian'ny olona dia ny zana zany irainay ao aloha izay hira rehetrarehetra faran'izay tiana satria izay ny anjara fotoananay ao amin'ny adiny iray mahery eo a dia tsy maintsy manome an'izay tsara indrindra ho anareo izahay a ho an'ny tempokaiky manokana izay dia ny alahady 12 juillet zany a ny fotoanantsika manomboka amin'ny folo ora maraina tsy akijanona tsisy tapatapaka fa tonga dia ambiansa tena vaky tsara tena milomana ao anatin'ny karazana mozika maro samihafa tsika manome fotoananareo lady fotoana anankiray izany a ahafahanay tarika maleo tafahoana amin'ireo mpanakanto rehetra zay karakarain'ny radio SM zay natosiny hatramin'izay zany ary ny tarika maleo anisan'ny tarika natosiky ny radio SM ary ho anay tarika maleo zany dia voninahitra be ho anay a no mandray anjara amin'io fotoana io satria manome lanja ny kanto malagasy zany hoe ny maha izy antsika ny hira malagasy ny radio SM ary ny tena mahafakely an'io fotoana io dia zao izay mpanakanto zany a satria izay maro karazana ny ao dia manomana amboaran-kira zay faran'izay nitsongainay zay tena tiany olona ary tianareo fakafy no karakarainay a amin'io fotoana io. Fandroany ihany koa no nizara ny loka ho an'ireo tsara vintana tamin'ny lalao fisarihana ny karakarainy ny Terre Madagasikara izany loka nyzaraina tamin'izany ny bon d'achat telo tapitrisa ariary sy ny vata fampangatsiahana ary ireo panier garni mbola mitoetrany ny lalao izay karakarainy Terre ny 14 septambra sy ny 30 desambra ho avy izao sibelanana mazava Joel Rantatarovelo. Androany izay a dia nizara fanomezana ho an'ireo tsara vitana tamin'ny fisariana voalohany a ny 4 July lasa teo izao hetsika izao dia ao anatin'ny fankalazana ny 65e aniversaira ny Netteur Madagasikara izany hoe ny fandehan'ny lalao antsika isaky ny vidy vokatra anankiray tamin'ireo nampafantarin'ny orinasa ianao dia nandray anjara tamin'ilay tombola dia azonao atao ohatra ny vidy a vokatra ny VA na vokatra Diana na Johnny Artes na Marilon na Montos dia azonao atao ny vidy ray amin'ireo vokatra eo na eny amin'ny stand d'animation analakely a eo amin'ny devantranompokon'olona eny Antaninarenina ihany koa misy a dia eny amin'ny gara Soarano na ny amin'ireo magasin partenaire tahaka ny Golden Rama ny Josepha ny Itokina ny Chaina ny Shiva ny Essor ny Tanki ny Shopliantso ny Shoprete ary ny Jean Bosco eto Antananarivo a sy ny Jean Bosco any Diego sy any Tamatavy. Isan'ireo tsara vitana tamin'ny kilalao i Evelyn ilay vata fampangatsiahana no azony ny vidy bonbon Mentos a dia biscuit Marilon izay no nahazoko an'ilay refrigérateur tsy nampozina fa natao tao amin'ny fotsiny ilay kilalao dia tonga tao amin'ny ihany hoe izany nahazo an'ilay izy dia faly be mihitsiny. Mbola mitoy hatrany ny kilalao izay karakarany Netteur Madagasikara amin'ny 14 septambra sy 30 desambra ho avy izao isan'ny lokagoavana amin'izany ny fialasasatra ho an'ny olondroa any Maurice izay iantoana avokoa ny fandanira rehetra manomboka amin'ny ividianana entana amin'ny vidiny arivo ariary dia afaka mandray anjara amin'ny fisariana. Sady manentana antsika rehetra ny lalao no mankasitraka be diaibe andro mpanohana an'izao hoetsika izao anisan'izany ny Madoto eo ihany koa ny Transcontinent Madagasikara ny Attitude ary indrindraindrindra ny Air Mauritius. Tapitra ny fotoany fampilam-bavao amin'ny dialina ity sorana antsika tany an-tokantrano anaraka izany hatramin'ny farany hiarahanao avy hatrany aorian' izao fotoany fampilam-bavao amin'ny teny malagasy izao moa ny fandarana kopikole mbola any manan-jary ihany isika manaraka ny castin velomatompoko.